Midera ny Jehovah ry firenena rehetra, midera azy ry olona rehetra, fa lehibe ny famindrapony amintsika ary mandrakizay ny fahamarinan'i Jehovah. Alleluia. Andriamanitra rainay izay any an-danitro, midera sy manandratra, mankalaza ary manome voninahitra anao zay amin'izao sabatanao masina izao. Ankehitriny raha mivoreto ny vahoakanao, manandratra fiderana ary manonona ny fangatahanay eo anatrianao, dia mangataka anao zay Tompo miainoa ny an-danitra fonenanao. Ary manatrefy feno izao fotoana izao, egnane izao fotoana izao mba hoeniko ny voninahitra ao, ary atsapahanay fitahiana sy fahasoavana avy aminao. Amin'ny anaranao Jesosy no angatanay ny vavaka. Amen. Fa miarabanao narehetra izao sabata mahafinaritra izao, izay avy aty amin'ny fiangonana Ankerana, distrika Soamanandrary no miara manompo aminao amin'ity sabata ity. Aingany fiadanan'ny Tompo mirotsaka aminao amin'ity fotoana ity. I
Zao dia manasanao andray ny tenin'Andriamanitra ka nokatra izany ao amin'ny oabolana 7:15. Zao no voalaza amin'ny anaran'i Jesosy: matokia an Jehova amin'ny fonao rehetra fa aza miankina amin'ny fahalalanao. Hotoizantsika ny vaky teny ao amin'ny Efesianina 4:9-17. Ary raiso ny famonjena ho fiarovan-doha sy ny tenin'Andriamanitra ho sabatry ny fanahy. Hotahiana Andriamanitra ny izany teny izany ahasoantsika tsara avy. Zao dia miaraka hivavaka isika. Ranay tsara indrindra an-danitra, misaotra anao nomenao izao sabata izao, andro nataonay hitsaharana. Misaotra ny amin'ny fitahianao nandritra ny enemana, ary mbola velonaina izahay, nomenao fahasalamana izahay tsara avy, ka afaka miaino ny teninao indray amin'ity maraina ity. Ankehitriny dia mivavaka izahay ho an'ity firenena ity. Aoka mba hainao no hita manokana izao firenena izao, hanome fahendrena ireo mpitondra izay napetraka ao hitondra izao firenenanay izao, ary ianao no hitahy azy ireo manokana hitondra fandrosoana ho an'ity Madagasikara ity. Mivavaka izahay ho an'ny mpijery any atokantrano tsara avy any. Mety manana olana izy ireo, aoka ianao Tompo no hamangy ny tokantrano tsara avy, ka hamaha izay olana mety misy ao amin'izy ireo. Mety manana fiakana izy ireo izay hatrehana manokana, ianao ane no ampahery azy ka hitondra fandresena ho an'ny tokantrano tsara avy ianao. Ka ny tananao no apetraka ao amin'ny tokantrano tsara avy, hitondra fiadanana sy fitahiana ho an'ny tokantrano tsara avy. Mivavaka ho an'ny zanakao izay hitondra ny teny amin'ity sabata ity. Ny fananao masina Tompo no hanafihery izany mpanomponao izany, mba ho tonga tany lonaka ny fonay haniriany ny teninao ka mba hamoazanay be. Ary mba hiaona amin'ny Kristy izahay. Amin'ny anaran'i Jesosy ilay mahery indrindra no manonona izany vavaka izany. Amen. Fampivavahana amin'ny fanatitra sy ny ampafolony no rahanao amin'izao fotoana izao. Exodosy 5:2. Exodosy 5:2. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy hoe: mitenena amin'ny zanak'Israely mba hitondra fanatitra ho ahy izy, dia avy amin'ny olona rehetra izay ampirisihany fony no andraisanareo ny fanatitra ho ahy. Andriamanitra no miteny amin'ny Mosesy eto mba hiteny amin'ny zanak'Israely. Zany hoe eto zany dia tsy voatery ianao, tsy voatery ny zanak'Israely hanolotra fanatitra, kanefa azadino fa ny fitiavana dia tsy maintsy arahana fanomezana. Andriamanitra mihitsy no manome ohatra ao amin'ny Jaona 7:5 fa toy izao ny tiavan'Andriamanitra n'izao tontolo izao dia nomeny ny zanan'ilay tokana. Fantatra ianao zany fa Andriamanitra rehefa tia dia nanome izy. Toy izany koa i Abrahama, rehefa tia an'Andriamanitra izy dia nanolotra ny Isaka. Ka manasanao ao amin'ity maraina ity mba hanolotra ho an'Andriamanitra arakaraka ny fitiavana izay ao anatin'ny fonao. Iaraka hivavaka isika. Saotranao izay Jehovah Tompony amin'ny nanomezanao an'izao maraina izao
nafahanay nanatanteraka ny fotoana manokana teto. Ankehitriny manolotra ny fanatitra aoka mba ho manimpofony eo amin'ny seza fiandriananao izany. Ny fony tsirairay avy ihany koa dia atolotra ho anao. Amin'ny anaranao mpanjaka no angatana ny vavaka. Amen. Eo amin'ny fotoana mahafinaritra indrindra amin'ny fanompom-pivavahana sy karakizy dia ny tantara ho antsika. Androany dia mitondra ny lohateny hoe mila mahatoky. Mila mahatoky. Ka ny angalantsika lesona amin'izany dia ny tantaran'i Noa. Haiko fa efa fantatsika ny tantaran'i Noa, fa androany indray dia andray lesona vaovao avy amin'izany tantara izany tsika. Ny mahafinaritra ny tantara amin'ny Baiboly rakizy dia tsy mety lan-daty ny tantara amin'ny Baiboly fa afaka akatsika lesona foana. Noa rakizy dia anisany ny sakaizan'Andriamanitra Noa. Ary indray andro Noa dia nilazain'Andriamanitra mba hanamboatra sambo lehibe. Ngezaneza ny sambo izany rakizy
tena ngezabe mihitsy zany sambo ho ambariny Noa zany. Rehefa nanamboatra ny sambo Noa dia nisy olona nanampy anazy tao nanamboatra an'ilay sambo. Dia tao kosa nefa ireo olona izay nandrabiraby anazy. Natao rehefa ndrabirabiana dia nitohy an-trano Noa ary nahatoky an-trano Noa ny amin'ny fanamboarana an'ity sambo ity satria izy nitondra drano. Tsara ho fantatsika rakizy fa tamin'izany andro izany mbola tsy nisy ny orana. Dia mbola tsy fantatry ny olona zany hoe ahoana ary ny atonga nitondra drano, ahoana ary izany orana be izany. Fa rehefa niteny Andriamanitra hoe isy ny orana, isy nitondra drano, dia nahatoky avy hatrany Noa ary nino an'Andriamanitra Noa. Rehefa nandeha ny fotoana dia vita, efa akaiky vita ny sambo, efa vita ny lohan'ny sambo. Ary rehefa nandeha ny fotoana dia vita soma tsara ilay sambo. 20 amin'izay taona nanaovana an'ity sambo be ity rakizy. Ela zany, ela be mihitsy zany. Nefa tao anatin'izay fotoana izay Noa dia nahatoky hatrany. Dia rehefa tonga ary ny fotoana, io fa nipetraka ilay sambo, vita ilay sambo, dia niditra avokoa ny biby rehetra. Niditra avy any anaty ala ny biby. Tsy nisy hoe nandroaka ny biby andao miditra ato, fa Andriamanitra nitondra ny biby dia niditra tato anaty sambo fiara. Tao nisy éléphant, tao nisy ny giraffe, nety nisy omby ihany koa tao ary nisy lion be tao rakizy. Dia niditra daholo. Rehefa tafiditra tao ny biby rehetrarehetra dia niditra Noa avy mianaka. Niditra Noa dia ny zanany anankitelo lahy dia ny vadiny ary ny vinady vaviny anankitelo. Rehefa tafiditra tao anaty sambo fiara daholo dia nidian'Andriamanitra ny sambo fiara. Ary rehefa nipetraka tao zareo dia mbola nandrabiraby ihany ny olona hoe inona ary ny ataony zareo ao, aiza koa izay orana eo. Dia mbola niandry tao zareo. Izay fa nanomboka nilatsaka ny orana. Nanomboka avo be. Tena nanomboka feno rano ny tany rehetrarehetra. Izay ny olona voataitra daholo. Tena avo ny orana be zany. Io amin'izay fa feno rano ny tany rehetrarehetra, nanomboka nitsingevana ilay sambo be an'i Noa. Io fa nitsingevana ilay sambo be an'i Noa. Dia tao anaty sambo fiara tao rakizy nisy zavatra mahafinaritra. Misakafo ny biby. Noa misakafo koa Noa. Dia mety eny tao daholo izao feo amin'ny biby rehetrarehetra. Fa tao anaty sambo fiara tao zareo dia natoky zareo ny amin'ny fitantanan'Andriamanitra. Rehefa tapitra ny orana be dia nandefa vorona Noa hitsapa hoe efa maina ve ny tany. Dia inefatra nandefa izy izay fa nefany tsy niverina intsony ilay vorona. Dia fantatry Noa fa maina zany ny tany. Dia nivoaka tao anaty sambo fiara. Ilay tanan'Andriamanitra nanidy an'ilay izy ihany no namoa an'ilay sambo fiara rakizy. Dia nivoaka tao anaty sambo fiara Noa dia nivoaka daholo ny biby rehetrarehetra. Inona izao tena biby tian'ny ankizy kely? Mety hoe tia saka, tia alika. Dia tao anaty sambo fiara daholo reny dia nivoaka. Nisy ny vorona, nisy ny tigra be, ny éléphant koa. Dia teo amin'ny tendrombohitra Ararata no nipetraka ny sambo fiara Noa. Dia rehefa tafavoaka tao zareo dia namoaka arc-en-ciel. Isan'ny tia arc-en-ciel ny ankizy kely? Tia arc-en-ciel daholo ny ankizy kely. Dia ireo ny arc-en-ciel fa nipoitra teo. Dia ny arc-en-ciel nataon'Andriamanitra ho famantarana fa tsy izy tondra drano be tahaka nisy teto ambonin'ny tany intsony. Izay ny tantaran'i Noa rakizy. Andehantsika hanatsoaka lesona amin'izay tantara izay. Ny lohatenin'ny tantarantsika teo dia hoe mila mahatoky. Tahaka ny Noa dia mila mahatoky isika. Ao amin'ny tenin'Andriamanitra ao dia ao amin'ny Deutéronome 20:20 dia misy teny tahaka an'izao hoe dia ataon'i Jehovah ho lohany ianao fa tsy ho rambony ary ho ambony tokoa ianao fa tsy ho ambany. Raha miaino ny didin'i Jehovah Andriamanitra izay andidiko anao anio ka mitandrina sy manaraka azy.
tahaka Noa dia mila matoky izany teny fikasana izany sika raka izy fa ho ataon'i Jehovah ambony amin'ny zavatra rehetra atao na any am-pianarana na ao an-trano na eny amin'ny fiarahamonina dia ho ataon'i Jehovah ambony isika fa ny sisa andrasan'i Jehovah amintsika dia mila mahatoky anazy isika ary ao anatin'izay fatoky itsika anazy izay dia tahaka Noa ihany koa dia mila miasa isika. Noa nanamboatra ny samby fiara, isika kosa raha te ahomby teo lohany dia mila miasa, mila miezaka isika. Ka izay no afatra tiana ho ampitainantsika androany mila mahatoky isika. Andeha isika hivavaka. Andriamanitro, misaotra anao zahay ankizy ny amin'ny izany tantara Noa mahafinaritra izany. Misaotra anao ny amin'ny lesona mahafinaritra izay nitsoahanay. Aoka izay mba hatoky anao hoe na dia mbola kely ary zahay dia mba hatoky anao izahay. Amin'ny anaran'i Jesosy, amen. Zao dia tonga eo amin'ny fampahirezana manasanao mba hanondrika ny lohanao hivavaka. Rainay izay ny an-danitra ankehitriny dia tonga eo amin'ny fiainona ny teninao izay. Mangataka ny fananao masina izay Tompo, anokatra ny fonay, andraisanay ny fitahiana avy ao anatin'ny teninao. Arinana izany mba hitondranay ho amin'ny fanolorantena lalina fifandraisana amin'i Jesosy
ary hitondra hery sy fampahirezana ho anay tsiraray avy amin'ity sabata ity. Amin'ny anaranao Jesosy no angatana ny vavaka. Amen. Arak'le tenin'Andriamanitra izay noraisintsika teo ao amin'ny Efesianina 4:9-7 dia misy an'izao teny izao manao hoe raiso ny famonjena ho fierovan-doha ary ny tenin'Andriamanitra ho sabatry ny fanahy. Efa nahita olona mila vonjy ve ianao? Ity misy tantara anankiray mba tiana ho tantaraina andraisantsika lesona amin'ity maraina ity. Nisy tovolahy kely anankiray izay tena tia milalao fiara kely kilalao reny izany. Ary matetika io tovolahy kely io dia mandeha makeny tokotany miaraka amin'ny namany milalao zany fiara kely izany ary dia mandany fotoana mihitsy, mandany fotoana betsaka mihitsy ilalaovana an'izany fiara kely izany. Indray andro tsy nampozina nisy fiarabe nandalo satria moa ny trano zareo dia manakaiky lalambe izany, manakaiky arabe, izay no fahafantarantsika azy. Dia nisy fiarabe nandalo. Ary rehefa nandalo ity fiarabe ity dia nijanona teo anoloan'ilay toerana izay nilalaovan'ity tovolahy kely ity. Taitra oroko izany ilay tovolahy kely. Ary nitselatra ny fony. Hoay! Io misy fiarabe nijanona. Semi-remorque moa no fahafantarantsika azy. Dia rehefa nijanona ilay fiarabe dia nivoaka ilay mpamily ary dia nanapoka rano an'izany fiarabe izany. Dia tamin'izay fotoana izay dia niazakazaka ity tovolahy kely ity nanatona an'ity mpamily ity. Ary rehefa tonga teo amin'ilay mpamily izy dia hozy izy hoe manao ahoana ianao tompoko? Dia manao ahoana ianao ry zandry kely? Hozy izy ilay mpamily. Dia hozy izy ilay tovolahy kely nanao hoe aleo za mba hitondra an'io fiaranao io. Dia nijerevan'ilay mpamily tsara ilay tovolahy kely. Dia nisafosafony ny lohany. Dia hozy izy ilay mpamily hoe zao ny teneniko milahy mianara tsara. Dia rehefa mianatra tsara ialahy dia mahay ialahy dia afaka mitondra fiarabe tahaka an'ity. Tamin'izay fotoana izay dia faly ilay tovolahy kely sady namonjy ny namany. Dia nitobotoboka ohatrany ny fony nentanentana satria avy niresaka tamin'ilay mpamily ilay fiarabe izay tena faniriany fatratra izany nitondra n'itony fiara vaventy itony. Tsy tapitatra izay nefa dia nitsorika indray ity tovolahy kely ity. Nandenaka ao ambanin'ilay fiara lehibe izany. Nijerijery. Ay, ohatran'izao ny pneu ngeza be. Ay, ohatran'izao ny échappement. Ay, ohatran'izao ty. Nijerijery teo izany izy variana nijerijery ilay fitaovana amin'ity fiarabe ity. Tamin'izay fotoana izay nefa efa tsy napozin'ilay mpamily tsony hoe tao ilay tovolahy kely fa dia niakatra ilay mpamily teo amin'ny familiana ary dia namelona ny fiarabe izany ity mpamily ity. Nisy tovolahy anankiray natsikaritra ny toe-javatra niseho. Ary rehefa natsikaritra ny toe-javatra niseho ity tovolahy ity dia niazakazaka nanao tongotra katoka, nanao ny fomba rehetra mba tsy handehanan'ity fiarabe ity satria ilay tovolahy kely mbola variana mijery an'ilay fitaovana eo amin'ilay fiarabe. Aza mandeha! Izay no nataon'ilay zatovolahy izany tamin'ilay mpamily. Taitra ilay mpamily satria tonga dia mibahana teo anoloan'ilay fiarabe izany ity zatovolahy ity. Aza mandeha! Izay no nataon'ity ilay tovolahy ity izany. Dia niklaksonna ilay mpamily. Mba ianao teo! Dia tsy nety niala ilay tovolahy fa dia aza mandeha ianao. Dia tsy aritra ilay mpamily tsony moa fa dia nivonoany moteur ary dia lasa izy nandeha nivoaka. Fa misy inona? Aza mandeha aloha fa misy tovolahy kely ao ambanin'ity fiaranao ity. Ary rehefa nijerevan'ilay mpamily io tokoa ilay tovolahy kely tsy mananeritreritra ny aninona fa dia nahenao n'ilay fiara velona ary izy vao maika faly tao ambanin'ilay fiara velona izany fiara izany tsy mahafantatra ny loza izay mety azo azy. Ajanontsika hatreo ny tantara. Miresaka famonjena isika amin'ity maraina ity. Ny fanontaniana mipetraka dia izao hoe famonjena inona moa ity famonjena resahan'ny tenin'Andriamanitra ity? Avy aiza ilay famonjena ary iza ny manolotra azy? Ary ny fanontaniana fahatelo dia hoe inona ny tokony atao manoloana izany famonjena izany? Ny famonjena raha raisika ilay fanontaniana voalohany hoe famonjena inona moa no tiana resahana ao anatin'ny tontolon'ny tenin'Andriamanitra raha ny Baiboly ny resahana. Ny famonjena dia avy amin'ny fototeny hoe vonjy. Ka ny olona mila vonjy matetika dia ny olona tanidomindoza. Na koa
efa misy voina miantra amin'le olona mihitsy. Zay zany ny atao hoe mila vonjy. Ohatra ny tovolahy kely ity zany zao raha navelana andeha le fiarabe ity dia azo antoka fa ho voahitsaka izany fiarabe zany ity tovolahy kely ity. Zany hoe ny olona mila vonjy ny olona tanidomondoza ary mety misy toe-javatra efa miantra amin'ny mihitsy zay zany no atao hoe mila famonjena. Ary ny olona mila vonjy matetika dia tsy afaka mamonjy ny tenany samirery fa mila fanampiana avy amin'ny hafa. Raha mandray ohatra tsika amin'ny tontolo iainantsika sy ny manodidina antsika amin'izao fotoana izao dia ohatra hoe ny tanàna izay nilalovan'ny rivo-doza ohatra dia mila famonjena. Ny trano na ny toerana izay tratry ny fiotsahan'ny tany ohatra dia mila famonjena. Ny tokantrano na ny tanàna hiara-ny fanafihan'ny jiolahy na ny fanafihan-dalo mila famonjena. Ny toerana tratrinay trano sy ny sisa maro tsy voatanisa amin'izao fotoana izao zany ny mila izany famonjena izany. Raha ao amin'ny tenin'Andriamanitra indray no resahana dia eo amin'ny tontolo ara-panahy. Manahoana izany resaka famonjena izany eo amin'ny resaka tontolo ara-panahy ity. Ny Baiboly dia milaza fa tena mila famonjena isika. Tanidomondoza isika. Ary raha ny tena marina ary efa tena miantra amintsika taranak'olombelona izay velona eto amin'ity planeta ity izany loza izany. Andeha ho jerevantsika ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny Romanina 9:7-20. Avadio ny Baibolinao dia andeha ho jerevana rovakiana izany tenin'Andriamanitra izany. Fa fahafatesana no tambon'ny ota ary fiainana mandrakizay ny fanomezam-pahasoavana avy amin'Andriamanitra ao amin'ny Kristy Jesosy tompontsika. Raha io tenin'Andriamanitra io zany no jerena dia voalazan'ny tenin'Andriamanitra fa fahafatesana no tambon'ny ota. Zay no mahatonga antsika mila famonjena satria tafiditra amin'ny fahotana, tafiditra amin'ny fahafatesana ary dia mila famonjena isika. Raha iverina kely any amin'ny Genesisy, bokin'ny Genesisy ihany zany dia izao ny voalaza ao amin'ny Genesisy 7:17-20. Ary koa izy tamin'ny Adama, satria efa niainy ny feon'ny vadinao ianao ka ninananao ny hazo izay nandrarako anao hoe aza inana izany, dia voaozona ny tany no ny nataonao. Fahoriana no inananao ny vokany amin'ny andro rehetra iainanao. Ary anilitsilo sy hero anao izy ary hoaninao ny anana famboly. Zay zany misy zavatra anankitelo farafahakeliny ny voalaza eto. Voaozona ny tany no ny nataonao, fahoriana no inananao ny vokany ary aniritsilo sy hery ho anao izy. Zay zany le vona, zany le toe-javatra miantra amin'ity izao tontolo izao ity zany, izay misy etsika tsiraray avy ity. Ary dia mazava ho azy fa tena mila famonjena ny taranak'olombelona. Ary toy izany zany eo amin'ny 9:7 manao hoe ny fahatsembohan'ny tavanao no inananao hanina, mandra-piverinao amin'ny tany fa tanina nalananao, fa vovoka ianao ary iverina ho amin'ny vovoka indray ianao. Hitantsika arak'izay zany fa rehefa tafiditra ny fahotana, tafiditra ny ozona, tafiditra ny fahoriana, tafiditra ny fahafatesana ary dia vokatra izany zavatra rehetra izany dia tena mila famonjena izao, tena mila famonjena ianao. Andeha ho jerevantsika ilay fanontaniana faharoa manao hoe avy aiza moa zany ilay famonjena ary iza no manolotra azy. Ny tenin'Andriamanitra ihany no mamaly izany fanontaniana izany. Ao amin'ny asan'ny apôstôly 4:12 dia misy teny manao hoe ary tsy misy famonjena amin'ny hafa ary tsy misy anarana hafa ambanin'ny lanitra nomenan'ny olona izay azahoantsika famonjena. Zay ny voalaza atao anatin'ny tenin'Andriamanitra. Tsy misy famonjena avy amin'ny hafa ary tsy misy anarana hafa ambanin'ny lanitra nomenan'ny olona azahoana famonjena. Ny tenin'Andriamanitra zany dia miteny fa tsy hita hetsy na hita heroa na hitantsika amin'ny toerana hafa na amin'ny fomba hafa ny famonjena, fa ny famonjena dia avy amin'Andriamanitra ihany. Ao amin'ny Timoty 1:15 dia misy an'izao teny izao hoe tonga ty ambonin'ny tany Jesosy hamonjy ny mpanota. Ito zany tena mahazava be mihitsy. Mazava be mihitsy ny fanambarana eto hoe
tonga tetỳ ambonin'ny tany, iza ozy izy? Jesosy. Ary inona ny antony atongavany tetỳ ambonin'ny tany? Amonjy ny mpanota. Mazava ny voalazan'ny tenin'Andriamanitra zany raha reo andinin'ireo no resantsika. Ny famonjena zany dia tsy hitantsika avy any amin'ny hafa, fa ny famonjena dia hitantsika ao amin'i Jesosy irery ihany. Andriamanitra amin'ny alalan'i Jesosy Kristy no manolotra antsika izany famonjena izany. Fa Andriamanitra mampiseho ny fitiavany antsika fa fony mbola mpanota isika dia maty hamonjy antsika Kristy. Le fanontaniana teo aloha dia hoe iza dia efa voavaly mola izy zany hoe Jesosy, izy irery ihany zany no afaka manolotra izany famonjena zany ho antsika tsiraray, ho anahy ary ho anao ihany koa. Ahoana no anehoan'i Jesosy ny tenany ao amin'ny tenin'Andriamanitra? Fomba maro no anehoan'i Jesosy ny tenany ao amin'ny tenin'Andriamanitra. Any amin'ny testamenta taloha dia aseho amin'ile hoe izao zay izy hatramin'izay ka ho mandrakizay. Mazava ho azy, arak'izany fanehoan'i Jesosy ny tenany zany fa lay izy, zay izy hatramin'izay ka ho mandrakizay, izy ihany no afaka manolotra izany famonjena izany. Ao amin'ny testamenta vaovao dia maneho ny tena no mofinaina Jesosy. Mpiandry tsara, izao no vavahady, izao no lalana sy fahamarinana ary fiainana, izao no fahazavan'izao tontolo izao, ary voalaza ihany koa ny bokin'ny Apokalipsy manao hoe izao no alfa sy omega. Ry avako malala, zava-dehibe ny famonjena izay atolotra Jesosy ho antsika. Zava-dehibe ny famonjena izay atolotra Jesosy ho anao, ary manasa anao izy handray izany famonjena izay atolony izany. Ary izay nidirantsika eo amin'ilay fanontaniana fahatelo manao hoe inona ny tokony atao manoloana izany famonjena atolotra Andriamanitra anao izany. Raha nanomana famonjena ho anao Andriamanitra, raha manolotra famonjena ho anao Andriamanitra, inona ny tokony ho fihetsikao manoloana izany famonjena izany? Ao amin'ny Jaona 7:20, ahoana ny voalaza hoe nomeny ny zanany lahatokana. Raha misy fanomezana tahaka an'izany, manahoana ny fihetsika tokony atao manoloana an'izany fanomezana izany? Raha misy manome dia anjaranao zany ny mandray izany famonjena izany. Teo amin'ny tenin'Andriamanitra misy sokajin'olona anankitelo. Misy sokajy anankitelo manoloana an'ity famonjena izay atolotra Andriamanitra ity. Ny sokajin'olona voalohany dia tahaka an'ilay zatovolahy mpanan-karena. Ao amin'ny Mateo 7:20 no ahitantsika izany tenin'Andriamanitra izany. Haintsika tsara ny tantara. Hainao tsara ny tantara. Mateo 7:5 ka hatramin'ny 2:20. Tsy ho vakiana ny tenin'Andriamanitra fa andeha ho tantaraina fohy ilay izy zany. Tovolahy anankiray nanontany an'i Jesosy nanao hoe mpampianatra, inona no ataoko mba handovako ny fiainana mandrakizay? Dia ahoana navalin'i Jesosy? Hoy Jesosy hoe raha dia handovan'ny fiainana ianao dia tandremo ny didy. Dia inona moa ilay didy? Dia nazavain'i Jesosy tamin'ny teo ilay didy. Dia hoy izy ilay tovolahy nanao hoe zany rehetra zany nge hozy izy efa voatandroko avokoa. Ka inona indray no tsy mahatanteraka, inona indray no tsy mahavovonjy ahy? Dia hozy Jesosy tamin'izay fotoan'izay hoe raha te ho voavonjy ianao dia mandana amin'ny ny fanananao, dia omeo ny malahelo, dia avy anaraka dia mandray ny famonjena ianao. Raha fitinina zany dia ohatran'izay ilay fifampiresana teo amin'i Jesosy sy ity zatovolahy mpanan-karena ity. Nanahoana an'ilay fihetsika zatovolahy? Voalazan'ny tenin'Andriamanitra, araka ao tsara ny tantara, ary noho ny nandre izany teny izany ilay zatovo dia niala tamin'ny alahelo satria nanana fananana be izy. Ry havako malala, manoloana ny famonjena izay atolotra Andriamanitra, manoloana ny famonjena izay atolotra Andriamanitra ny olona, dia mety misy sokajin'olona eto amin'ity zao tontolo izao ity tahaka an'ity zatovolahy mpanan-karena ity. Manoloana ny arena, manoloana ny voninahitra,
manoloana ny zavatra hita maso mety tsy misy maharatsy enyreny raha ny fahitana azy. Ny arena sy ny voninahitra ny toe zavatra hita maso satria azo ampiasaina daholo reny zavatra rehetrareny ho amin'ny fanompona an'Andriamanitra. Fa ny olan'ity tovolahy ity rehefa nasain'i Jesosy ny safidy izy hoe anaraka an'i Jesosy sa hisafidy hijanona amin'ny fitiavana an'reto zavatra hita maso eto amin'izao tontolo izao reto, dia nalaon'ity tovolahy ity ny safidy tsy anaraka an'i Jesosy. Ny fanontaniany aza diny fa ny fanontaniany taty aloha dia hoe inona no ataoko mba andovako fiainana mandrakizay? Inona no ataoko mba azahoako famonjena? Dikan'izay zany dia izao manoloana ny zavatra hita maso, manoloana ny tolotra omeny izao tontolo izao, dia nalaon'ilay tovolahy, nataon'ilay zatovolahy nalao ny nanaraka ny zavatra hita maso toy izay andova ny fiainana mandrakizay. Zay zany ilay sokajy anankiray. Ny sokajy faharoa dia izao, ao amin'ny Jaonina 9 no ahitantsika an'ilay tantara. Jesosy nitoriny amin'ny mofinaina. Rehefa nitoriny amin'ny mofinaina Jesosy, fantatritsika tsara ny tantara, izay mihinana n'ity mofo ity ozy izy, dia tsy ho faty mandrakizay, fa ny nofoko ny tena fihinana ary ny rako no tena fisotro. Izay no nambaran'i Jesosy. Ohatry ny somary malasa saina atao ahoana ny fihinana ny nofon'i Jesosy, atao ahoana ny fisotro ny ran'i Jesosy. Nitohizan'i Jesosy nefa tany ariana tany ilay teny manao hoe ny teny izay ambarako aminareo dia fanahy sy fiainana. Ny nofoko ny tena fihinana, ny rako ny tena fisotro. Rehefa nandray an'izany ilay olona dia nanahoana? Nanahoana ny fihetsiky ny olona? Sarotra izany teny izany. Iza ny mahay noho izany teny izany? Tia indray izany ilay sokajy faharoa aza adino. Ilay sokajy faharoa. Ary raha jerevantsika eo amin'ny tenin'Andriamanitra, ao amin'ny Jaonina 9 dia izao ny voalaza ao. Sarotra izany teny izany ozy izy ny olona, iza ny mahay noho izany? Ary hatramin'izany dia maro tamin'ny mpianatr'i Jesosy no nihemitra. Maro tamin'ny mpianatr'i Jesosy no nihemitra. Izany hoe rehefa toriana ny fahamarinana, rehefa ambara ny marina, rehefa maheno ny fahamarinana ny olona anankiray, dia tsy maintsy tonga eo amin'ny toerana izay tsy maintsy hanaovany safidy izy, tahaka an'ilay zatovolahy teo ihany. Anaraka ny fahamarinana ve? Anaraka ny tenin'Andriamanitra ve? Sa tsy anaraka izany fahamarinana izany? Tamin'ny fotoana izay nilazan'i Jesosy an'ity teny ity moa izany, dia voalaza ny tenin'Andriamanitra fa hatramin'izany, hatramin'ny fotoana, raha mbola nandeha tsara ny fampianarana, nafinaritra, nahita fahagagana ny olona, nahita fanasitranana, dia nanaraka an'i Jesosy daholo, nanaraka daholo ireo mpianatra. Fa rehefa tonga ny fotoana izay tsy maintsy nanambarana ny fahamarinana manan-danja, manokana izany, dia voalaza teto fa maro tamin'ny mpianatra no nihemitra ka tsy nanaraka an'i Jesosy intsony. Dikan'izay dia izao, tsy nandray ny famonjena. Nihemitra, tsy nandray ny famonjena. Ry havako, misy sokajin'olona ihany koa izany, rehefa anambarana ny fahamarinana, toriana ny famonjena, lazaina ny fahamarinana, dia mety hitarika an'ilay olona tsy hanaraka an'i Jesosy intsony, hihemitra ny fahenoana ireny fahamarinana ireny. Mbola betsaka ny oatra azontsika raisina, fandeho faranantsika izany oatra izany. Misy sokajin'olona fahatelo kosa nefa izay mandray ny famonjena. Reto sokajin'olona reto izany dia olona izay azo lazaina fa manao fanandramana manokana, manana finoana ary manao dingana ho amin'izany finoana izany. Tsy iza izany fa i Josoa sy Kaleba, ireo mpisafitany 12 lahy. Fantatritsika tsara ny tantara. Rehefa nalefa ny safitany reto mpisafitany reto, dia inona ny zavatra nitranga? Rehefa tafaverina avy any izy ireo, dia nilaza ny toetra ny tany, tany tondra dronono sy tantely, tany mahafinaritra ary tena tsara mihitsy raha toa ka miditra ao anatin'izany tany izany. Kanefa
zay ny nataon'lay fololahy kanefa tsy mahazo miditra ao tsika. Tamin'izay fotoan'izay dia nitsangany reto lehilahy anankiroa reto zay naneho finoana ka ny tenen'izao teny izao hitantsika zany any amin'ny nomery toko 7 sy ny nomery toko 4 no ahitantsika ny toko sy andininy. Fa Kaleba dia nampangina ny olona teo anatrihan'ny Mosesy ka nanao hoe andeha isika hiakatra mihitsy mba hazahoantsika azy fa aresy azy tokoa isika. Andeha isika hiakatra mihitsy mba handray famonjena. Zay zany raha fitinina ny zavatra nylazain'izy mirahalahy reto. Andaotsika hiakatra mihitsy, andaotsika hiroso mihitsy, andaotsika hanao dingana mba hazahoantsika azy fa aresy azy tokoa isika. Zay ny voalazan'ny tenin'Andriamanitra. Zany ry havako malala ny olona izay mandray ny famonjena amin'ny finoana, tsy mahafantatra zay tena zavatra hitranga marina, fa zao kosa tsy mahatoky ny zavatra hita maso izy, tsy mahatoky ny zavatra miseho ivelany, fa ny fitokisany dia apetrany eo amin'Andriamanitra. Iriko raha toy izany ianao manoloana ny famonjena izay atolotr'Andriamanitra. Araka ny hitantsika tany am-piandohana, tany domondoza isika, efa miantra eto amin'ity zao tontolo izao misy antsika ity mihitsy ny loza amina tambo isan-karazany, ary ny tenin'Andriamanitra dia milaza fa ho levon'ny afo amin'ny farany, dia ho levon'ny afo ny tena ny zavatra rehetra noho ny fahotana. Fa dia amorona tontolo vaovao, lanitra vaovao sy tany vaovao Andriamanitra, ary manomboka ny fandovana izany lanitra vaovao sy tany vaovao zany amin'ny fotoana izay iverenan'i Jesosy, tsy ho ilay intsony eny amin'ny raolon'lanitra. Amin'ity marain'ity nefa dia manasanao ny Tompo, manasanao Jesosy mba handray ny famonjena izay atolony ianao. Mba tsy ianao tahaka an'ity zatovolahy mpanankarena ity ka hanakalo ny famonjena amin'ny zavatra hita maso. Mba tsy ianao tahaka an'ireto mpianatry Jesosy izay rehefa nilazaina ny fahamarinana dia niemitra, fa mba anao tahaka ny Josoasy Kaliba kosa manoloana ny famonjena izay atolotr'Andriamanitra, dia izao ny voalazany hoe andeha hiakatra mihitsy isika, andeha hiroso mihitsy isika mba hazahoantsika azy fa aresy azy tokoa isika. Teny feno finoana, teny feno fatokiana mba ho tanteraka aminao ihany koa, ary andraisanao fanapahan-kevitra izany teny izany. Raiso ny famonjena, ary ho an'ireo izay efa nandray ny famonjena, aoka hiazona izany famonjena izany. Izao ny voalazan'ny tenin'Andriamanitra, fa raha tsy izany kosa dia aoka hifikitra amin'ny heriko izy ka hiavana amiko, eny aoka hiavana amiko izy. Raha efa nandray izany famonjena izany ianao, efa azonao antoka fa efa nandray ny famonjena ianao, dia aoka hifikitra amin'ny herin'Andriamanitra. Na toy inona toe-javatra hatrehanao amin'izao fotoana izao, satria Andriamanitra dia afaka manome fandresena ho an'ireo rehetra izay mifikitra aminy. Raha toa ka mbola tsy nandray ny famonjena ianao, raiso ny famonjena atolotry Jesosy ianao, fa fiainana mandrakizay izay no atolony ianao. Hiaraka hivavaka isika hamananantsika izany tenin'Andriamanitra izany. Rainay izay any an-danitra misaotra noho ny teny izay nomenao anay tamin'ity maraina ity. Raketo ao am-ponay izany tenina izany Tompo. Egnane mba omenao anay ny fananao masina, hanome hery, hanampy anay, handraisanay ny famonjena izay atolotrao. Hanampy anay amin'ny ady sy ny fiakana rehetra izay eo anoloana ihany koa amin'izao fotoana izao. Ampio izay mba ho vonona ho amin'ny fitsenananao rehefa ho avy any amin'ny raolon'lanitra ianao. Ka mba tsy hisy ho latsaka fa ny tsiraray avy izao mpiaino izao mpanaraka ny toriteny, izao Andriamanitra dia mba ho anisan'ny ho raisina rehefa ho avy Jesosy eny amin'ny raolon'lanitra. Amin'ny anaranao Jesosy no angatanay izany vavaka izany. Amen.